Sehatra iray afaka ampandrosoana sy hitondra fampandrosoana ho an'i Madagasikara ny lalam-piariana lohamenaka na huile essentielle eto Madagasikara raha toa ka misy ny fanatsarana sy ny fanomezana lanja indrindra ny fanohanana an'ity sehatra ity. Ny anazovany izany sehatra izany moa tao anatin'ny fisian'ny valanaretina COVID-19 tadim-baovao Jemima Radaniela sy Tsiry Rakotoarsy. Anisan'ny mampiavaka ny Madagasikara ny fananana karazana zava-maniry maro, izay ny faritra rehetra manerana ny nosy no manana izany, sehatra iray afaka ampandrosoana ny toekarena sy ny firenena iray manontolo mihitsy. Ity sehatra ity izay miaingana amin'ny faritra misy ny vokatra raha toa ka misy ny finiavana avy amin'ny sehatra tsy miankina miaraka amin'ny fitondram-panjakana eo amin'ny fanatsarana ity lalam-piariana ity eto Madagasikara, manomboka amin'ny famokarana hatrany amin'ny fandranana sy ireo fitsiriana maro samihafa eo anelanelan'izany. Lalam-piariana essentielle aloha amin'ny ankapobeany ohatrany zavatra rehetra ihany io tsy zavatra hoe tena vaovao be. Inona ny zavatra paramètre amin'ny lalam-piariana iray? Ilay misy olona aloha misy matière première afaka hotana, zay voalohany. Faharoa misy ataoko hoe inona filazana hoe compétence technique ahafahana manodina azy, ary avy eo misy lalam-barotra ny tsena marché. Ny fahitana anazy de ohatran'izay hoe ny huile essentielle tsy de zavatra hoe sarotra be fa afaka hitantsika angamba na any any amin'ny toerana isolé any ary de misy mametraka anaombika de mitanika eo izy lay izany. Kanefany rehefa tena le mamadika anazy amin'izay ho any amin'ny consommateur de eo indray tena mila norme izay tsy maintsy arahana, mila qualité spécifique raha antsirairay satria sady jerena amin'ny maizy hoe makany amin'izay parfumerie sy arôme izay izay exigeant be ireo industrie ireo, mila fofona spécifique izy, mila vertu tsirairay. De ny hitanay zany amin'ny Madagasikara manana tongeza be tsika satria tsika zany Madagasikara azo atao hoe spécial ihany, misy ny faritra rehetra izany hoe any amin'ny côté tsika manana ny produit ohatrany hoe girofle, ny poivre, ny cannelle. Niakatra kosa ny tany fandranana huile essentielle na lohamenaka teto Madagasikara taorian ny fisiny ny valanaretina COVID-19 noho ny firoborobony ny fampiasana aromatherapie sy ny kosmetika. Ny huile essentielle zany mbola azo atao hoe tanora ihany amin'ny industrie tanora ihany izy na eraky izao tontolo izao ary na dia toko efa nisy zatona mahery fa le fampiasana azy avy eo ny somary tanora ho an'io l'essentiel efa teo foana ihany. De le aromatherapie zany mbola misy fikaroana be dia be, de le resaka lalàna eraky izao tontolo izao de lasa any amin'ny aromatherapie izy ny tena développé be izay suitin'le aretana. De hoe nanahoana ny évolution an-tsena, l'essentiel moa misy karazany be dia be, misy tsika de mana 12,000 espèces ny huile essentielle exportée tsika misy mahantran'ny 40 tipa any hatramin'ny 50 any. Dikan'izay zany tsy mitovy, misy huile essentielle amin'ireo miakatra ny demande tombo, misy huile essentielle amin'ireo mihena ny demande. De makoatra zany hoe ny tany amin'ny nanaovana raha manitra aloha zany tena affecté be tamin'ny crise, mihena be ny demande satria tsy mivoaka intsony ny olona any Europa izay destiné exportation moa ny huile essentielle. Ary toko hoe 98% any kely mbola consommation antsika surtout avant an'igny COVID iny fa tao renana iny lasa mampiasa huile essentielle koa malagasy tsara ho fantatra. Raha ny fantoko tamin'ny fandranana ny fampiasana ny lohamenaka na ny huile essentielle teo aloha dia ny tombo ny fampiasana izany teto an-toerana nanomboka tamin'ny taona 2020 iny taorian ny fidiran'ny valanaretina COVID-19. Azo trandrahana tsara io sehatra io fa mila fanatsarana, fikolokoloana, fikarakarana mba hanatsarana ny famokarana, ny fanodinana sy ny fandranana azy mba hahafahana mitondra ny fampandrosoana izay miainga avy hatrany any amin'ny faritra misy ireo karazana huile essentielle ireo raha ny fanamarihan'ny filohan'ny fivondronan'ny mpanondrana lohamenaka eto Madagasikara.